Asabotsy indray ny andro, tompokolahy sy tompokovavy, fiara- faly mitsidika ny tokantranonao izahay a. Ny vahintsika androany dia tovolahy anankiray a, manana ny maha izy azy eo amin'ny gadona izay voiziny. Mialohan'ny hiresahantsika aminy dia misy hira anankiray ity, antsika hankafy ny sanganasany ary dia raha avy eo miresadresaka miaraka aminy. Walmily, raha tsy diso dia izay ny fanonona azy. Ay, izay mihitsy ny fanonona. Tonga soa anao ato anatin'ny fandaharana Ara-Marisio ary e. Faly miarahaba ny vahoaka rehetra magnaraka ny fandaharagna, miarahaba ny ekipan'ny tvm, miarahaba an'i Christiani. Ah, Walmily, Walmily, sao dia William no tena anaranao fa tsy izany aloha. Raha nareo tegna mahay mitsatoka. Tena tsy maintsy tsatohana moa zany satria mba anisan'ny mpitsatoka ihany ny tena. Ny agnarana tegna agnarana feno William Irlando, de le Will- Wal- le Walmily de William ihany fa amin'ny endriny amin'ny endriny hafa zany, amin'ny endriny hafa. Zany hoe anarana maha mpanakanto zany le Walmily. Maha mpanakanto, ay. Tsy mampaninona anao ve zany hoe mitondra anarana toy izany? Tsy tezitra ve ny ray aman-dreny hoe fa maninona ny anaranao raha ajanona amin'le William ihany na hoe mba le anankiray fa maninona atao an'izany Walmily izany? Za ve tsy teniteny foana? Inona no tena dikany? Amin'ny ankapobeny aloha tsy hoe tezitra ny ray aman-dreny e, fa ny fanontaniana mipetraka ihany. Hozy ny mamanay zay hoe tsy izany ambara ny anaran'ny nahatombo anao fa maninona no vao hoe nosoloina le izy. De tamin'ny fotoana an'izay moa namaly ananjy za hoe ka le zany mama anie le Lando fagnantsoavanjare anahy, le Lando hitanare hatram'izay anie tsy le Lando mihira e, fa le Lando amina fiarahamonina tsotra zao, fa le Lando mihira le Walmily, zay le nahatonga an'le izy de de ny anarako ihany no nataoko an'le izy tam'zay. Zay ny mahakasika ny anarana Walmily, fa eo amin'ny miditra am'izay tsika miresaka zavakanto a, manahoana, fanontaniana tsy maintsy mipetraka ity e, hoe nanomboka oviana ianao zany no nanomboka nihira de iza no tena nanosika anao hoe andeha hihira, de hira ataoko nefany a, hira mampifaly fiarahamonina. Nanomboka tamin'ny 2018, 2018 zany nanomboka nihira, nanao gadogna afrobeat tam'zay, gadogna tanora, fa nanomboka tamina 2022 zany nihosoka, tamin'ny nagnamboaragna ny dadinay zay, Soabertine ny agnarany de efa misy an'ity tiranjany koa ny hira akagny fa mbola tsy vita le izy, de ny tegna nanosika aloha ny fiarahamonigna ray manontolo, ino antony? Tamy mbola kely efa zatra le magnatogna raha ataona fiarahamonigna zagny e, ôhatra hoe misy anjao ataona fiarahamonigna e raha karahanjao e de magnatogna andregny de nivory ny hevitra, alô rangah atao izy ty e, de fiarahamonigna koa miteny hoe amin'ny tegna maikany hoe mande hiv- mivavaka aleglizy ino, le mihira akagny de vozonjareo ah tsara be feonao, mahay mihira be anao, zao anao zao anao, Zay le dokadoka zay. Ah dokadokan'ny fiarahamonina, de isaoragna maventy be mihitsy fiarahamonina de tafiditra amizay le hira amizay le izy. Ianao ve tsy tonga saina hoe ohatran'ny mampijoboka ihany le fiarahamonina? Dokadokafana eo ianao de ataony mampifalifaly azy ny hiafarany de ianao ihany no reraka fa ianao zany iza ndray zany ny hampifaly anao? Ya marina aloha zany fa na zany na tsy zany na ino ndraiky volagnin'ny fiarahamonina tsy maintsy misy fandinihagna le izy, hoe mety aminahy ve le izy, tena marina ve le izy, mipetraka le fanontaniana, raha ôhatra hoe ataoko le izy de fomba ahoana anaovako ananjy, amle tenenin'ny fiarahamonina sa amy façon-ko manôkagna, karaha ninahy manôkagna zao amy maha tanora zah marobe mivôlagna hoe elah lesy magnino raha ôhatra hoe manao afrobeat ohatrohatran'ny le atao amizao regny zao sy zao, satria ny namagna zany fiarahamonina koa le namagna, fa ozy nenaha hoe non oziko nenaha tsy zany, Aleo hoe hiaina fomban-drazana koa ty. Aleoko hoe nenaha ataoko de igny ataoko, rehefa nataoko le izy, ry zareo ihany anie manosika anao amy farany e, hay ke ohatran'io kay no tena mety amlah, ein ohatran'izany le izy. Ny tena marina koa aleo voizina ny gadona eto an-toerana e, satria raha ohatra tsika voy ny any ivelany foana de very le kolontsaina maha malagasy ny hiafarany. Efa manomboka very ary ka. Tena efa tsy fantatra intsony zao hoe inona zany gadona zany sy ny sisa, ndeha ho fantarintsika ity gadona hafa hoentina amintsika ity e. Maresake honohono, maresake honohono, koragna malaza fa parantanagny, gazety niely natsaho niboaka, vaovao nalaza zany fa nandraigny zalahy e, tsy zany nahita lako aminahy nitsigny e, tsy madiso mivolagna raha raiky regny tadigny, mba regninare vola e. miala fondro tsy fomba mifosa fihenagn'olo fa zahoagna koragna tsy voavaly nanagnapatsa tsy omby vava tambadimbadika tagny e nisy raha nandalo mba regninare vôla e vaovao nalaza zany fa nandraigny zalahy e tsy zany nahita lako aminay nitsigny e tsy madiso mivôlagna raha raiky regny tadigny mba regninare vôla e. Aretika magnano somakondraza efa lazaigna mikapokapoka ahintsakitsaigna amy tity ozogna ampisaigna vavaratsy lavarano litovinjareo avaratra e mandalo aminay atsimo regninare vôla e. Vaovao nalaza zany fa nandraigny zalahy e tsy zany nahita lako aminay nitsigny e tsy madiso mivôlagna raha raiky regny tadigny mba regninare vôla e. Copy on the track. Anisan'ny mahafinaritra ny atao hoe mihaino ny hiran'i Waly Mily satria ahenoina zava-kanto mifono hevitra lalina ilay izy. Waly Mily, ianao rehefa namorona an'ireny hira ireny, ianao no namorona azy e? Izaho ihany namorona anazy. Ahoana ny atao hoe aingam-panahy tonga ao anatinao ahafahanao mamoaka an'ilay tononkira aloha voalohany indrindra satria anisan'ny mitaiza voalohany ny tononkira eo amin'ny lafiny mozika. Ny tononkira malôha ny tegna marigny misy namako raiky zegny tegna magnampy anah aminazy, Eragé Mananarief fiantsôvana anazy, tegna magnampy be mihitsiny izy, satria izy le tônga nenazy zegny mande karahanjao zany hoe miakatra ny inspiration ozy zay magna- mahay anazy zay, de ataoko le izy ataoko le izy amy façon-ko magnokana aloha de tsy maintsy apasiko aminazy malôha, ahoana fandraisanao ty, ahoana fandraisanao an'ity, de ingiah amizay mivôlagna hoe ty tokony ampiagna, ty tokony miala, de tokony zao mélodie agnanaovanao le hosokanao aminanjy, karahanjany gn'anaovana ananjy, de miampy anjay koa misy frerako Raharivo zay, Raharivo Happy Record, agnatin'ny magnampy anah aminjany koa, zah tsy de ça va ambaran'ingiah i raha zany fa alô mba zahavo raha hafa ambaran'ingiah maha ça ça va ananjy, satria mankony kôfa miditra agnatin'ny tegna gadona ino agnatina fomba satria afa agnatin'ny f- agnatin'ny culture zany le raha ataoko fandinihako ananjy amin'ny lafiny araiky, marobe raha tandremagna, marobe tegna maro raha tandremagna, fiteny agnatiny tandremagna jiaby regny, de mitandrina koa anao hoe tsy hivôna be zany le raha atao fa mba magnaraka ny tokony ho izy ihany de marobe olo ampitandrignesanao ananjy. Misy koa nefa hoe tsy azo atseho vahoaka satria saropady ilay izy de iny koa anisan'ny tandremana voalohany. Ohatr'izany mihitsiny io, agnatin'izany koa papahelinay raika zandrin'ny papanay zay, papanay manôkana koa tsy maintsy maharegny hoe karahanjao gn'anaovako ananjy de zare mivôlagna hoe ah raha zao no tiànao tenenina aleo soloa an'ity, raha zao gn'anaovanao ananjy aleo soloa an'ity de le gadon-kira agnanaovanao ananjy banjino amin'ny zavatra gasigasy, ohatran'izany gn'anaovanjare ananjy de lasa magnampy be anah izy amizay. Ny tenako koa moa de anisan'ny hoe mankafy an'ny gadona mitovy kolontsaina zay voizinao zay a, fa ny tiako anontaniana ohatran'ny manitikitika anah ihany le izy Waly Mily hoe teo aloha ianao a nivoy ny afrobeat a de niova tena gadona tena mifanohatra be, ankoatran'le antony nolazainao voalohany teo, misy antony manokana ve nahatonga anao na najanona ilay afrobeat ka mirona kokoa mankaty amin'ity kolontsaina anankiray ity? Kolontsaina, misy dikany be mihitsy le izy, voalohany zegny sarotra be asa lamozika ty, tegna isan'ny asa sarotra, de tsy maintsy mitady anao hoe fomba akôry hampiavaka anao amin'ny amin'ny olona rehetra, amin'ny artista rehetra nama fa miavaka amin'ny tsara, tsy amin'ny ratsy fa amy tsara, zay zao antony. De araka le nivolaniko teo 2022 a nanomboky niditra tamina hôsika zah, nahatsapako izy tamizay famille, famillenay niteny hoe anao fa mihira, agnanaovy hira antsika agnamboarana daditsika, olo maventitsika, de resaka raha izy tamizay ino ma izy ty famokarana, famokarana izy tamizay, ino filazana famokarana famokarana zany aty? Famadihana, famadihana izy tamizay, mazava hoazy moa refa famadihana zay a de fomba gasy zay, fomban-drazana zay, de tsy maintsy mifanaraka amizay le hira atao, de nanomboko teo amizay tsapako hoe alô tohizako koa ty, de zany hoe le tonga de niforoko agnatina hosika amizay zany. Mahafinaritra hoe zatovo toy izao, tovolahy mbola tena hoe tanora ao anatin'ny heriny a no manandratra ny kolontsaina malagasy de anisan'ny kolontsaina miavaka ihany koa zay ato anatin'ity hira anankiray hoentintsika manaraka ity. Za koa mandenga tohina da. Tsy more tady vola mitady ariagna iala mijaly tô e. Vady aman-janaka karaha tsy tiagna baba. Laosagna miantratraiky takôsa droite tsy ny fitadiavam-bola e. Mbô za midoko ela be ihany koa marô. Iatagna ankilanao azafady fa tsy ke mijaly no zegny tsy maintsy miavy. Fa mandesa hely manamea tsy ohatry zay eky tavela tamy amporakantsika vadiko. Mbola hiova tragno vato mamy, mbola hiova tragno vato tragno vitrany vadiko. Mbola hiova tragno vato mamy, mbola hiova tragno vato tragno vitrany vadiko. Eh mamy, calme fô na madame. Ery valina mamanga antsika andro afaka agny avy ambony étage re bandy ery latsaka ambany agny. Mandesa hely fô mamane. Zagnahary isan'olo ndraiky sady tsy atsika eky ambonin'ny tany tô sagnatrava ozogno tsy anjary. Fa ny tsara tsy nianiky niany vady. No zahay arô mila fiareta mamy fa kely sise. Mbola ho adignona tsirony sognambo. Iatagna ankilanao azafady fa tsy ke nijaly no zegny tsy maintsy miavy. Fa mandesa hely manamea tsy ohatry zay eky tavela tamy amporakantsika vadiko. Mbola hiova tragno vato mamy,